Mifaly miarabanao indray amin'ity hariva ity ary manasanao anaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Maro fepetra sy vahaolana nyraisina nandritry ny filakevitry ny minisitra Omaly mikasika ireo mpifindra monina ianjadin'ny Kere. Anisan'izany ny fanangarana na voamera manokana izay iraisan'ny ministera isan-tsokajiny ho fanampiana sy ho fanaraha-maso azy ireo. Eo ihany koa moa ny fanomezan'ny fanjakana tany azy ireo mba ahafahan'izy ireo mamboly sy miavitra any amin'ny toerana itobiny toy ny ao Tsirono Manady sy ny maro hafa. Tadibavao Vola Ravoavy. Isy ny voamera manokana iraisan'ny ministera isan-tokony amin'ny fanampiana ireo mpifindra monina sy fanarahana ny fipetrahana amin'ireo toerana nosafidian'izy ireo hipetrahana raha ny tantitry ny filakevitry ny ministra Omaly. Raha ny fantatra dia efa misy ireo toerana afaka mandray ireo fianakaviana mpifindra monina avy any Atsimo ny Nosy. Anisan'ireo toerana mandray ny mpifindra monina ny any Avaratra sy Bonglava izay afaka mandray fianakaviana misy 200,000. Anisan'ny tetikasa apetraky ny fanjakana ihany koa ny fanomezana titre vert any Tsirono Mandidy. Omena ampahatany ireo mpifindra monina fa an'izy ireo mamboly sy miavitra tsy azo amidina anaovana sehatr'asa ivelan'ny fambolena sy fiompiana ny sompitany omena azy ireo noho ny fahatsapana fa ny mponina avy any Atsimo ny Nosy dia tsy mahafoy ny tanin'ny poirany vaholana entin'ny gouvernemanta ny fanaovana ny zaratany ambolena sy iompiana amin'irefy 1,000 metatra toradroa isam-pianakaviana atao any fotaka ho an'ireo mandalo etandreny vohitra izay iazo ny faritra nosafidiny nefa lany vatsy dia noraisin'ny ministera ny mponina sy ireo tompon'andraikitra isan-tokony tahaka izay efa natao tany Fianaratsoa ny fanampiana azy ireo amonjy ilay faritra nosafidiny. Araka ny fanadihadiana nataon'ny fikambanana iraisam-pirenena misahana ny fifindramonana ny OIM dia ny 30 isanjaton'ny mponina any amin'ireo komuna vitsivitsy any Atsimo ny Nosy no nanomboka ny findramonana namonjy ny faritra Avaratra sy Andrefan'ny Nosy nanomboka ny taona 2024 no makaty saiky isan-taona ary ny vanim-potoana mahitany no tena iantombohan'izy ireo mifindra-monina ny ahitany ny fahasimban'ny tontolo iainana vokatry ny fiovaovan'ny toetrandro ary ny tsy fanjarian-tsakafo no anisan'ny antony ialàn'izy ireo ny toeram-ponenany. Raha tany am-boalohany ireo lehilahy no maro amin'ireo mpifindra-monina dia tsy oriana kosa dia nitombo izany ary lasa fianakaviana manontolo mihitsy. Anisan'ny misedra fasahirana natateraka ny ao Betroka ary misedra ny vesatry ny Kere kanefa dia mbola tsisy hatreto ny fanampiana avy amin'ny fitondram-panjakana ho iatrany ny solom-bavam-bahoaka Randriana Solo Nicolas. Vola Ravoavy. Sahirana ny mponina ao Betroka noho ny fisian'ny Aitany sy ny Mosary hoy ny solom-bavam-bahoaka Randriana Solo Nicolas. Nambarany fa toerana mena amin'ny Mosary ary anisany mandray ireo mpifindra monina avy any Androy ny ao Betroka kanefa hatreto dia tsy misy ny fanampiana avy amin'ny fitondram-panjakana tonga ny an-toerana. Faritra Androy sy faritra Nosy mifindra ao Betroka ao sary déplacé ao Betroka satria Betroka ne zany kalifena eritreretina hoe sy misy Mosary fa tena misy Mosary koa manahatahaky an'io Mosary sy be sy mbovome koa ne Betroka fa nieritreretra zany reo avy agny hoe milamina Betroka raha sary nisy vesatra noho nio resaka kereo amin'ny toeranao zany noho zay za zao hitanao fa misy mesy midina any Betroka zao amin'ny herinandro ambony izeran'izay ino koa tokony solution ampianany voana satria sy apetraka fosina satria anao ne mana responsabilité anao satria député Betroka na sy diasa anao izy satria maha olombelona anao zany maha député anao sy mesy miasa aloha zany anao amin'ny olo entinao ino no agapeko le olona metiko reo mety mafimafy izay hoe Mosary zay amin'ity manao na resaka fambolena za mitenanao raha ohatra ka sy misy ny fizavana fanjakana malakilaky ina solution 3 fois zao zavatra mahazosika zao zany mahazosika amin'ny taona ty na tamin'ny 2020 sy mailo zany ny fanjakana fa io moa stratégie za sy mpitondra miaraka amindreo fa za olona député ny asako fa manahy ihany maha député na mampisy lavitra anakay satria mbo sisy teto amin'ny tany sy firenena zany hoe vary zato amin'ny kapoaka zany nefa olona sy manambola ampidirana zavatra zany. Raha ny nambarany Randriana Solo Nicolas ahina ny ahamafy ny Mosary amin'ny taona 2024 ity raha tsy misy ny fandraisana andraikitry ny fanjakana. Tsy ny any Atsimo irery ihany no misedra olana noho ny tsy fahampian'ny rotsakorana ny antony tanteraka ny orana vokany ritra ihany koa ny reniranon'ny Kopa sahirana tanteraka ireo mponina izay mivelona amin'ity reniranon'ny Kopa ity. Andeha hoarahantsika ny fanadihadiana Norbert Akotomalala. Toy izao ny zava-misy ety amin'ny reniranon'ny Kopa raha atao tazan-davitra avy ety ambony tetezana Pasika. Miantona ny orana ritra ny rano miseho avokoa ny fanamban'ny reniranon'ny Kopa.
mazara raha misy rano ampiasainy ireo olona marobe mivelona amin'ity renirano ity. Miato ny asan'ireo pakafasika. Isan'ny tena manana olana goavany ireo mpanasa lamba izay mivelona isan'andro amin'ny sasalamba ety Ikopa izay vomafy amin'ny karamany satria dia maloto ireo rano zarara misy ahafahana manao ny asa isan'andro. Nototosaina tetsy amin'ny fitsarana tapo ny tetsy anosy ny fanokafana ofisialy ny taom-piasana 1 ho an'ny fitsarana isan'ny votra nandritry ny fotoana ny vina ho fanatsarana ny asa mba hamerenana ny fahatokisan'ny vahoaka amin'ny fitsarana teo ihany koa moa ny fanolorana ireo jeritotika Lova Ramanantsoa sy Mamra Samuely. Taom-panatsarana ny taona 2024 ho an'ny tontolon'ny fitsarana. Tafiditra ao anatin'ny vina ho amin'ity taona vaovao ity izany araka mifantatra nandritra ny lanonana fanokafana ofisialin'ny taom-pitsarana 2024 tetsy amin'ny efitran'ny fitsarana Tapo ny etsy Anosy. Ao anatin'izany fanatsarana izany dia isan'ny navohitra nandritra ny fotoana ny fanasarana ny fitsarana ambaratonga voalohany sy faharoa misahana ny fandravana didy. Tena tsara raha sarahana ny asan'ny Conseil d'État amin'ny mahafitsarana tsara ny fampakarana ny raha avy amin'ny fitsarana miady amin'ny fanjakana anatin'ny tribunal administratif sy ny asa mahafandravana ny Conseil d'État. Angatahana moa izany fananganana ny juridiction d'appel mitokana sy miavaka amin'ny juridiction de cassation au niveau du Conseil d'État. Izay dia mihevitra fa azo atsangana tsara zany ka azo malaina tahaka ny cour d'appel de Madagascar nandritra ny telopolo tamin'ny izany fotoana izany. Fotoana na ahafahana nanao tatitra momba ireo zava-bita nandritry ny taon-dasiny ihany koa izao lanonana fanokafana ny taom-piasana 2024 izao. Fotoana 2024 totany 4 ny voatsara 13 ny voatsara zany misy 20 tsara ny samana rehetra miaraka ihany tena raha dia vary mangatsika 2024 misy vary ny ambonitsa tamin'ny taona 2024 vary totany 20 mikasika ny raha ifanomanana indray dia misy 5 totany ary efa voatsara daholo rehetra reo. Eo amin'ny fampanaovana ambony indray misy dossier niditra 20 ary fankatana fandravana ho amin'ny fianarana misy 20 na 10 taona iny dia efa vita daholo izy rehetra ireo. Larana varanjo misy 5 sy 700 niditra ny taona 2024 dia efa nahazo tohiny daholo zany izy rehetra ireo. Ankoatran'izay ny fitsarana tampona tamin'ny taona masina dia nanao fanofanana fitsara sy fitsirerara teknika. Ny famerenana ny fahatokisan'ny vahoaka amin'ny alalan'ny fitondrana fanatsarana no lahara-pamehan'ny ministeran'ny fitsarana amin'ity taona vaovao ity. Efa misy ny dingana nataon'ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao mikasika ireo volamena milanja 17 kilao izay tratehaka tao Afrika Atsimo. Eo ihany koa moa ireo mpanondrana tsokisoko izay voatazona any an-toerana. Hoy ny ministry ny fitsarana Andriamatoa Andriamaefarivo Johnny Richard raha niresaka tamin'ny mpanao gazety ny tenany. Misy dimanche natao fitondram-panjakana dia miantsy. Mbola tsy zaka mivalina teto matoa mbola tsy mivaly dia mbola tsy misy azo tenenina izany tsy misy ny fandraisana any amin'ireo tompona ndraiky rehefa ataon'ny ministère affaires étrangères miara-miasa. Ny fifandraisana ofisialy amin'ny resaka raharaham-pitsarana dia mbola tsy misy. Noho izany raha fanamboarana sy fampiarana ny fandraisana ara-pirenena indray coopération internationale no ataontsika zany mba ahafahana manana ny maizy azy ny firenena afrikansika. Mitombo hatrany ireo olona tafiditra sy sarina amin'ilay raharaha fanondranana volamena antsokisoko. Nisy ihany koa ireo olona izay nampidirina amponja noho ilay fandrombana atao amin'ny université any Antsiranana ny 7 janoary lasa teo. Andeha ho arahantsika ireo vaovao tapatapany. Ny ampy roa izay teratany malagasy karana ireo nampidirina ponja vonjimaika atao anatin'ilay raharaha fandranana volamena telo amin'ny 75 kilao izay sarona tany Afrika Atsimo. Voalaza moa fa izy ireo no nitatitra ilay volamena niainga tetsy Besaretina keny amin'ny serana permanente ny Ivato tamin'ny fotoana ny angany ireo mpitatitra ny entana.
olona misy aroa nampidirina ponjavonjamaiky any amin'ny fonjana Tsiranana no lay fandrombana ny tranga tany amin'ny université tany an-toerana nandritry ny fitokonana nataony ireo mpiasan'ny ENS ny 7 janoary lasa teo. Vehivavy bevoka iray izay vororoy tamin'izao raharaha izao ihany koa no nahazo fahafahana vonjamaiky. Ajula misa efatra izay mpandroby ny Anosipatrana sy ny manodidina iny no trateaka ny polisy sy ny service antiganga tamin'ny herinandro ity. Télé écran plat iray 42 pouces, téléphone misa enina, peratra alliance misa efatra, rojo volamena iray ary lelavola efatreto sy roa tapitrisa ariary no azon'izy ireo tamin'ny vakitrano farany sy nataon'izy ireo. Avy nanao ny asa ratsiny mihitsy moa ireo jiolahy ireo no nifanena tamin'ny saga nanao fisafona mitohatra ny hetsika ataon'ny polisy-pirenena hoentina miady amin'ny asan-jiolahy. Lehilahy misa roa izay nangalatra moto teny amin'ny Jumbo Tanjombato tamin'ny volana novambra 2024 no trateaky ny polisy tamin'ity herinandro ity. Araka ny fantatra dia nahita moto amidy tamin'ny Facebook izy ireo ka namolavola paika hoentina mangalatra izany. Nilaza fa hividy izy ireo ka ny iray nandeha niaona tamin'ilay tompony, ny iray kosa ny andra lavidavitra. Rehefa natao ny andrana ilay mpangalatra iray teo aloha ary tompony kosa tato aoriana. Rehefa nanakaiky ny toerana nisy ilay mpangalatra iray ny moto dia nodaroany ilay tompony ka lasa nitsoaka niaraka tamin'ny moto ireo jiolahy. Natao fikaroana nanomboka teo ka izao nahitam-bokany izao. Lehilahy misa 5 izay nanao fanolanana faobenina nandalo fampanoavana androany tany Miarinarivo. Ratsivina dia ny aliny araka amin'ny 3 Desambra teo no sehon'ny tantara. Vehivavy iray araka amin'ny 70 taona no niara-ny fanolanana. Tao fidasina ampary soavinandrinitasy saika idio atao amin'ny dosy ivelan'ny trano izy ary rehefa nialakanjo iny dia niposesika nanao ankeriny tao ireo lehilahy ireo izay marina fa efa mamimamy tamin'ny fotoana io no rahona no faty ilay Ramatora tsy manaiky ny filan-dratsiny efa niaiky ny eloka vitany ireto lehilahy ireto. Nitrangana fanafiana tao amin'ny trano iray tokantrano iray tany Antsarakofafa ny Tomasina ny talata lasa teo. Tonga rapotona moa ny zandary avy eo amin'ny kompani Tomasina ary nanampy tamin'ny fanarahandy ireo jiolahy. Efa hita ny trano iray tamin'ireo jiolahy rehefa maro koa ny entana halatra efa no efa tafaverina tady-bavao maresaka miray. Ramatoa lehibe sy rangahy efa misotro ronono no niara ny fanafiana tany amin'ny vokotany Antsarakofafa ny Tomasina ny aliny talata lasa teo. Avy teny amin'ny varavarankely moa izy ireo no niposisika niditra tao an-trano. Tegna tsy masitamy za be fo mangalatra amin'za nasany zay diaby rey navoaka ny lamasiny diaby amin'izay nialaikalahy aiza vola mizakanahy iza tsy manam-bola aiza ozy tsy anam-bolana manam-bolana izy fa avoa tsy manam-bola zay avoaho izy kapohy taketo samby amina sabatra iza tsy manam-bola sady tomoany zao anao ozy mangina ozy fa hitanao ty ozy zakabasy aminao ty niany ozy ty firako anao fa avoa vola tsisy vola zalele zany za iny poketra anahy iny mipetraka miantony karany dia nalaiko tamin'iziny dia nalaiko taminazy tiako vola tamin'ny valopy maromaro. Nandray andraikitra avy hatrany ireo zandary avy ao amin'ny kompani Tomasina nanampy ny fokon'olona nanaradia ireo jiolahy tao amin'ny fokotany Ambodisaina. Teo no nahitana ny trano ny iray tamin'ireo jiolahy izay mbola nahitana entana halatra maro samihafa. Maromaro ny entana tratratrao, misy ny télé, machine fanjairana, moto, batterie, panneau solaire, dia misy an'ity basy ity ihany koa moa zany basy vita gasy izy io izay entin-jareo manafika tsy mipoaka akory io basy io fa entin-jareo mampiorohoro olona eny amin'izay asa ratsy izay ataon-jareo moa zany. Ie rehefa tratra tao ny ray dia izy ihany ny teny hoe ary ny namako izy dia namany zany raha lahiny ary mangarivotra sidy tadiavina tany tratra tany ireny namany zany. Manao antsoavo amin'ireo tompony andraikitra ireo mponina ny toerana mba hijerena akaiky an'izao trangana tsy fandriam-pahalemana izao. Matahotra tena matahotra mihitsy izay eto fa io olona io dia olona miara-monina aminay eto ka matahotra izahay ka mila fifanampiana aminareo fanjakana mihitsy izay amin'ilay fandriam-pahalemana.
aketo miantsotrany amin'ny fiara-miasan'ny poniny ireo zandary amin'ny fanomezana vaovao ara-potoana sy mari-potitra mba ahafahana misambotra ireo jiolahy manentana amin'ny tokony ananganana andriamasom-pokony olona ihany koa izy ireo mba hanamafisana ny fiarovana ny ain'ny vahoaka sy ny fananany. Manoloana ny fianaky ny valanaretina coronavirus amin'izao fotoana izao dia nanambara ny ben'ny tanàna Antananarivo fa mila mafisina ny fepetra sakana amin'ny fiparitahan'izany valanaretina izany ary isan'ny manaraka izany ny eo anivon'ny commune Antananarivo renivohitra Jemimara Daniel. Ny fepetra ny voalohany aloha dia mikasika amin'ny mpiara-manana miasa ny commune satria izy ireo isan'andro dia midina ao an-tanàna sy mifanerasera-monina dia noho izany amafisina ny fitaovana hoentin'ny faharoa tsy maintsy ho tafaverina amina fepetra entitra mitovy amin'ny tsy hoe confinement fa izany hita fa tsy dia manaraka fepetra ntsony ny olona tsy manao masika ntsony ka tsy maintsy hiverina amin'ny fomba fitantanana entitra koa. Fanarahana taxi be ary amin'ny herinandro ity mbola hivory amin'ny comité stratégique amin'ny taxi be ny commune ny fepetra tsy niomba efa manakaiky ny herintaona zao ny fepetra napetraka ny momba fahasalamana tsy mbola niomba zao fa ny fanarahana maso an'izy ireo no ampitomboana. Tsy maintsy hiverina aloha amin'ny fanarahana ny fepetra anatiny ny isan'ny olona sy ny sisa zay aloha voalohany. Ho hita eo avy eo raha tena ilaina ny hiverenana amin'ny resaka désinfection sy ny sisa fa raha ilaina zany dia tsy maintsy hiverina. Notanterahana androany 14 janoary 2020 ny fanaovan-tsony fifanarahana ho an'ny fanomezana camion roa ho an'ny sampana mpamonjy voinan'ny CUA androany teny amin'ny lapan'ny tanàna Antananarivo no nanomezan'ny ambassadeur-ny Japon ireo camion ireo ny andinindininy avy hatrany miaraka amin'ny Jemimara Daniel sy Mamra Samuely. Mitentina 820 sy 300 tapitrisa ariary ireto camion misa roa omen'ny ambassadeur-ny Japon eto Madagasikara ny sampana mpamonjy voina ireto. Ity tetikasa ity dia ao anatin'ny programa fiara-miasa amin'ny fanomezana ho an'ireo tetikasa bitika eto an-toerana izay manampy amin'ny fiarovana ny olombelona na don aux micro-projets locaux contribuant à la sécurité humaine. Ary entina manatanteraka ny asa famonjena voina eto Antananarivo sy ny manodidina. Ny antony fanomezana ihany koa dia noho ny tsy fahampindro fitaovana camion an'ny sampana mpamonjy voina. Misa valo ny camion hananany ny sampana mpamonjy voina amin'izao fotoana izao. Miampy ireto camion roa reto dia lasa 10 izany. Raha mijery todika tamin'ny taona lasa iny dia antso resaka ara-pahasalamana no tena maro an'isa izay misa 70 sy 100 teo amin'ny sampana mpamonjy voina raha ny nambaran'ny letenant colonel Razafy Manahaka Tiana lehibe ny vondrona mpamonjy voina. Ny fifanarahana nataon'ny commune urbaine Antananarivo sy ny ambassade du Japon anoany dia entina hanomezana camion anankiroa ny vondron'ny mpamonjy voina eto Antananarivo. Izany natao dia namafisana ny ambaindaina fitaovana hoentina manatanteraka ny asa famonjena eto amin'ny tanàna Antananarivo sy ny manodidina. Misa 370 sy 400 kosa ny fahamaizana ary misa 12 sy 500 kosa ny fitambaran'ny voina. Ny tanjon'ny tanànantsika dia ny ananganana kazerna sapeur pompier isaky ny boriboritany satria ny ananana amin'izao dia tsy ampy ka ho fanomboana amin'izany dia isy ny fananganana izany etsy Analamahitsy. Tapitra ny vanim-potoana ny fety rehefa miverina amin'ny andavanandrom-piainan'ny olona toy izany koa ireo fiara fitateram-bahoaka eto an-drenivohitra. Manoloana izany indrindra sy noho ny fitombony isan'ireo olona voan'ny Covid-19 dia namafy ny fepetra ara-pahasalamana ny avy eo amin'ny commune Antananarivo renivohitra ary avy hatrany ary ny andinindininy. Hoentitra ny fanaraha-maso eo anivon'ny fiara fitateram-bahoaka manomboka amin'ny herinandro avy iny ho fiarovana amin'ny fianaky ny valanaretsina coronavirus araka nambaran'ny talen'ny fitanterana. Manomboka amin'ny herinandro zany zay zao zany hoe après en fête iny générale tamin'ny police nationale ihany koa nisy ny ataontsika hoe mesure somary hoe nisy fandeferana kely zany satria efa tafiditra tao anatin'ny préparation fête le olona lalana nanomboka saturé ny embouteillage sy ny rehetrarehetra dia somary nisy kely ny fanamevanana zany le fanasasiana fa la maintenant tsika miverina amin'ny fotoana normal dia iroso amin'izay
contrôle tena ataontsika hoe entitra zay satria raha tsika malala ny fanambarany monsieur le préfet le vomaly iny hoe miakatra ny tahany coronavirus ho atsika zany dia tsy anaiky ny taxi be zay manao mampiasa strapontin sy mitondra olona mitsangana sy mitondra olona amina seza volamena tsy azo ekeny zany satria efa zay napetraka atsika vao nanomboka mesure sanitaire ny urgence sanitaire dia efa tsy neketsika zany faharoa ny taxi be zay mitondra olona tsisy kasibosy dia andraisina mesure avy hatrany araky ny note efa navoaka tamin'izany hoe zay mesure sanitaire anao tratrarana le taxi be efa misy sanction koa par rapport am'le mesure sanitaire zay efa fantatry ny zareo efa napelatana zareo note makasika an'izay dia toy izay ihany koa moa zany mbola mipetraka hatramin'izao le hoe ny receveur zany misisa manao an'le viseur fa ny chauffeur zany ny soriny iny fa raha ohatra ka mbola mitoy zany dia tsy maintsy hiverina am'izay fametahana na viseur zay ihany koa ho an'ny chauffeur sy ny receveur miaraka. Amin'izao fiandohan'ny taona izao ihany koa no anamariparitana ny fomba fiasa mandritra ny taona. Izy fivorina ngeza be raha amin'ny comité stratégique ny taxi be zany ahafahana mamariparitra sy manipitsipika zany hoe ny fepetra tokony iarahana mandritra ny taona ity dia izay zany no hanomboana anazy ka ho an'ny commune urbaine Antananarivo manokana zany dia tsy azontsika ekeny ary tsy azo atao ary manentana dian'izao zany ho an'ny taxi be sy ny taxi raha rotikany hoe samia satria efa mifanarahana tamin'ny fivorina farany hoe ianareo no miatoka ry ampiasainareo ary ianareo miatoka fadiovan'ny fiara hoentinareo. Nasiana resaka ihany koa ny mikasika ireo taxi be izay miverina an-dalana tsy manaja ny toeram-piantsonana. Après ny 31 zany dia miverina amina circuit normal nareo taxi be ireo ka raha zao zany ireo mbola misy hoe asa miodina an-dalana efa betsaka ihany koa ny firenena tonga eto am-pelatananay dia zay tsy mitsitsy amin'ny fampiarana ny lalàna satria natao isatisfaire zany hoe ame fahafapoa ny vahoaka an'Antananarivo dia ny taxi be zay sahan'ny commune urbaine Antananarivo reny ka raha ny vahoaka no manana fitarenana mahakasika an'izay dia tsy manatanteraka ny asany atsakany sy andavany zany izy dia mendrika ny fampiarana ny lalàna. Ary maso akaiky noho izany ireo taxi be mba hamaly ny filan'ny vahoaka marina ny asa sy andraikitra izay tanterahan'izy ireo. Watomboka amin'ity volana ity ihany koa araka ny tapaka tamin'ny filakevitry ny minisitra omaly ny taopambolekazo izay ho atao tolany aro ny 12 janoary 2024 ary andray anjara amin'izany moa ny filoham-pirenena teo ihany koa ny famoahana ny didim-panjakana mametraka eo anivon'ny fiandidinan'ny repoblika ny anafana ny agence nationale anti fraude sy ny famoahana ny apahany amin'ireo carnet bokotany vaovao alohan'ity volana ity vola ravoavy. Ny 12 janoary araky amby 24 no anokafana amin'ny fomba ofisialy ny taopambolekazo araky amby 24 ka raha ny tolany aro no anatanterahany amin'ny fotoana io koa no nanaovana ny andro ny fambolekazo an-tsekoly manerana ny nosy. Mamboly azo tia tanindrazana mandoro ala mandoro tanindrazana io no roa hevitra nofidiana amin'ity taona ity araka ny tapaka tamin'ny filakevitry ny ministra omaly. Maro ny fahasimban'ireo faritra ala sy tontolo iainana saiky manerana ny nosy indrindra ny amin'ny faritra atsimo izay miteraka fifindramonina sy ahitany ary tsy fanjarian-tsakafo. Ny filoham-pirenena Andry Rajoelina raha ny vaovao mari-potitra voaray dia anisany andray anjara ao anatin'ny fanokafana ny fambolekazo any taolaniaro ary noho ny fandaminana isan-karazany sy ny mazava-dehibe ny fiarovana ny tontolo iainana dia nahemitra andro vitsivitsy ny fampahafantarana ho an'ny rehetra ny fandarana asa PEM. Anisany tapaka tamin'ny filakevitry ny ministra omaly ihany koa ny famoahana ny didim-panjakana mametraka ao anivon'ny fiadidinan'ny repoblika ny anafana ny agence nationale anti-fraude. Io rafitra io izay isana ny fanaramaso ireo osika sy anenjehany ireo mpanao osika ary anao ny fanadihadiana rehetra manodidina ny osika ary asa akaiky amin'ny sampandraram-panjakana maefa fampiatra lalàna ny anafa. Fantatra taorian'ny filakevitry ny ministra omaly io ihany koa fa tsy maintsy manana carnet bokotany ny tokantrano rehetra manerana ny nosy ary efa manao raharaha ara-panjakana. Izany no natao dia ahafahana mandrindra sy mandamina ary mamaly ny filanimponina indrindra eny amin'ny birao-panjakana ary voaka mialohan'ny faran'ny volana ny ampahany amin'ny carnet bokotany vaovao araka ny ambaran'ny tatitry ny filakevitry ny ministra. Isan'ny mampiavaka ny district Anosy ny langilangy mba hanatsarana ny famokarana ny vokatra dia isan'ny fiofanana izay omena ireo mpamboly langilangy andeha ho arahantsika ny fanadihadiana Jemima Radaniel.
manana tantsaha misehatra amin'ny ilangilangy eo amin'ny arivo eo ny distrika Nosy-Be ary manana lambika eo amin'ny 200 mahery eo. Ity lambika ity dia anisany nampitaraina ireo tantsaha ankoatra ny vidina ilangilangy satria mandany azo maro loatra. Manoloana izany dia nomeny projet PIC lambika vaovao miisa 2 izay tsy mandany hazo ireo tantsaha ireo amin'ny alalan'ny coopérative ary nomena fiofanana izy ireo mikasika ny fanatsarana ity sehatry ny ilangilangy ity satria ny distrika Nosy-Be no misolo tenan'i Madagasikara eo anivon'ny tsena iraisam-pirenena amin'ny sehatry ny ilangilangy fa indrindra ny any Frantsa dia mahatratra 1.7 isanjato ny ilangilangy any an-toerana dia avy any Nosy-Be avokoa. Hita fa izany ilangilangy izany any Nosy-Be manitra ka dia tonga aty zany zay amin'ny direction régionale industrie commerce artisanat aty amin'ny faritsy Diana nanofana ny zareo nanambara kokoa hoe inona ny zavatra hita, inona ny zavatra tokony atao maborobo anjara coopérative zany satria ny membre ao anatin'ny coopérative ny ankamaroany dia miditra ao anatin'ny plateforme izay natsangatsika tamin'maly teto an-tafitarana ny Nosy-Be ka tombonoany zareo zany fatongavana eto nanambara an'izay zavatra rehetrarehetra zay neny coopérative. Eo ihany koa moa zany ny fiaraha-miasa avy amin'ny projet PIC izay nanampy anay amin'ny fanatotosanana ty resorana manomana zany projet zany navitana zany zavatra rehetra zany. Anisany dingana lehibe sy famahana olana samihafa izay nataon'ny mpitondra fanjakana Foibe tamin'ny alalan'ny projet PIC ny ministeran'ny industrie, ny varotra sy ny asa tanana mikasika ny ilangilangy ity eto Nosy-Be dia ny fitsanganan'ny plateforme ny mpisehatra ilangilangy eto an-toerana. Tafatsangana ny fitoerana fampianarana mamaky teny sy manoratra ao amin'ny Fokontany Belanitra commune Kadikely, ifitoerana voalohara ho an'ny distrika Navaradrano ary notokanana Omaly andeha arahantsika ny fanady adina. Vita somatsara ny antsoina hoe centre d'alphabétisation eto amin'ny commune Kadikely naorina eto amin'ny Fokontany Belanitra ifitoeram-pampianarana mba mamaky teny sy manoratra voalohany ato amin'ny distrika Navaradrano izy ity na dia efa amin'ny taonjato faraika amby 20 azy isika izao dia mbola misy ary tsy mahay mamaky teny sy manoratra ary tantaratra izany nandritra ireny fioboany ireny fa mbola maro ny olona indrindra ireo renim-pianakaviana no nampiasa lavitondro tamin'ny fanaovana ny taratasy nazahoana fanampiana ka anisan'ny nanosika ny commune Kadikely anangana ity centre d'alphabétisation ity. Amin'izao fanokanana ny trano fianarana mamaky teny sy manoratra zao dia ny ahafahan'ny mponina eto amin'ny commune Kadikely lafia tsy ho ambakaina ary tena araka tsara ny vaovao sy ny kajy rehetra omen'ireo olona mitondra fampandrosoana satria ny olona mitondra fampandrosoana amin'izao dia tena ao anatin'ny resaka ara-taratasy sy ara-kajy daholo no entina ka dia izay tena tanjona tsatsarina tamin'ity fampianarana mamaky teny sy manoratra ity. Tsy mpifidy taona ny fampianarana fa entanina manokana ny renim-pianakaviana ho iatrany ny ben'ny tanàna mpianatra misa 80 no raisina ary aritra herintaona ny fampianarana izay adidiny ny mpampianatra no volavolain'ny commune miaraka amin'ny ministera ny fanabeazana. Omaly notokana ity centre d'alphabétisation ahitana efitra telo ity fitokanana anatrehany chef district Navaradrano ny avy ao amin'ny ministeran'ny mponina sy ny ministeran'ny fanabeazana mpamakilay tokoa ny commune Kadikely amin'izany centre d'alphabétisation izany satria ho avy ihany koa any amin'ny Fokontany Andranovelona izany. Marina fa fampanantenana nataon'ny ben'ny tanàna Rajoana Pierre tamin'ny fampielezan-kevitra ny centre d'alphabétisation. Azo EPP manara-penitra ihany koa ny ao Andranovelona Lakato distrika Moramanga ary efa napetraka moa ny vato feizo ho fanombohana ny asa ny talatalasa teo fa nadiadiana eo amin'ny sariny vola ravoavy. Commune faharoa amin'ny distrika ny Moramanga misitraka ny EPP manara-penitra ny ao Andranovelona Lakato. Ny talatalasa teo no nanatanterana ny lanonana fametrahana vato feizoro ho fanombohan'ny tetikasa fanorenana ny EPP manara-penitra ny an-toerana. EPP izay ahitana efitrano roa manana habe 7 metatra ny halavany ary 10 metatra ny sakany. Any amin'ny volana aprily no heverina ho vita tanteraka ny sekoly manara-penitra ao Andranovelona Lakato. Drafitrasa avy amin'ny fitondram-panjakana dia ny fanamboarana ny sekoly manara-penitra atao anatin'ny commune ambanivohitry ny Lakato. Ny safidiana manokana ny commune Lakato anaovana an'izany izay haintsika tsara fa anisan'ny commune lavitra sady saro-dalana ary anisan'ny commune azo lazaina fa mbola marisarisa raha amin'ny lafiny fampandrosoana.
ny savidina satria ny antony ny tanterahanay zany lay tenin'ny andriamatao filoham-pirenena ny amin'ny hoe tsy misy na toerana anankiray aza manerana ny Madagasikara ho atao zanakakala hafa amin'ny lafiny fametrahana foto-drafitrasa indrindra fa ny lafiny fampianarana ka eto zany dia faly ny vahoaka faly ny ankizy satria efa mahazo lazaina hoe hitovitovy lenta amin'ireo mpianatra any amin'ny renivohitra zany ny zavatra mety ainany zareo mahakasika an'izany lafiny fampianarana zany ka izao zany no natao dia mba hahafahana mampiakatra zany ny faripahaizan'ny ankizy atyko mba hitovizan'izy ireo zany amin'ireo ankizy any an-drenivohitra ka mamerina ny commune Andranovelona Lakato satria anisany tsara vintana ka nahazo any EPP manara-penitra zay anisany foto-drafitrasa goavana zay nomeny filoham-pirenena Andry Rajoelina amin'ny fampanantenana zay nataony hoe mipahaka eny amin'ny fokotany indrindra fa nany any ambanivohitra rehetra any ny fampandrosoana ka ny fahavitany zao fahavitany ty foto-drafitrasa zay atao ty dia ho hitondra fampandrosoana lehibe ao amin'ny sehatry ny fampianarana ety amin'ny commune ambanivohitry Lakato. Eto dia isorana ny fitondram-panjakana indrindra fa ny filoham-pirenena Andry Nirina Rajoelina zay mijery ny aty ambany Ravinahitra. Tsara homariana fa anisan'ny commune ambanivohitra sady sarodalana ny commune ambanivohitry Lakato. Kanefa kosa amin'izao fotoana zao dia efa tsy mena amita satria anana foto-drafitrasa manara-penitra zay hitovizanay amin'ny reo renivohitry ny distrika. Nandritry ny lanonana nametrahana ny vato fehizoro ny EPP manara-penitra no nanolorana ny aron'akanjo ho an'ny mpianatra CP1 hatramin'ny CM2 misa 770 sy 770 ao amin'ny commune Andranovelona Lakato. Eo amin'ny lafiny fanatanjahantena indray na dia mbola ao anatiny dia amin'ny valana aretina Covid-19 ary ny firenena maro ankehitriny dia raikitra ary atomboka any Cameroun ihany fifaninanana CHAN 2021 miditra amin'ny andiany fahenina. Ity fifaninanana ity moa izay karakarain'ny Confédération africaine baolina kitra Norbert Akotmalala. Fedinan'ny tompontakany Afrika tsy ahitana mpilalao mila ravinahitra fa ireo mpilalao enterna ihany no mandray anjara amin'ny CHAN. Raha ampitso 12 janoary no hanomboka ny faninanana ary farana ny 7 febroary 2024. Ekeo pirenena 70 no handray anjara amin'ny CHAN 2024. Cameroun no mampiatrano ny faninanana goavana voalohany aty Afrika amin'ny taona 2024 ity. Marina fa na dia tsy tafita tamin'ny dingana famarahana ny CHAN 2024 aza isika malagasy dia manana solotena ihany sisa fa ireo mpitsara rola Rakoto John Andifetra sy Asinjara Soa Lionel dia isan'ireo mpitsara 70 vao antso hitatana ireo lalao 20 toy izao ireo vondrona efatra ao anatin'ny CHAN 2024. Ao amin'ny vondrona A no ahitana ny Cameroun, Zimbabwe, Mali, Burkina Faso. Ao amin'ny vondrona B no misy ny Libye, Niger, RD Congo ary Congo. Ao amin'ny vondrona C no misy ny Maroc, Togo, Rwanda, Uganda ary ao amin'ny vondrona D no misy ny Zambie, Tanzanie, Guinée ary Namibia. Mifarana hatreto ny fampahalalam-baovaontsika amin'ny tsy hariva ity misaotra anao nanaraka izany hatramin'ny farany ary misaotra ihany koa ny Charmel Beauté Tsepasapito izay nanao ny taovolo sy ny tarehy dia mametraka ny veloma mandra-piaona indray.